Fa ny fanontaniako Andriamatoa Filoha raha sitrakao, Frantsay ve ianao? Manaiky ve ianao fa manana zom-pirenena frantsay Andriamatoa Filoha? Tantara tsy fanadino. Mba fantatrareo i Jean Ralaimongo? Fantatsika izany. Fantatr'i Gasikara Jean Ralaimongo? Fantatr'i Gasikara Raseta? Mazava ho azy. Rabemananjara? Reo Gasikara ny fondateur ny MDRM. Ny tolona ho an'ny fahafahan'ny Malagasy, Madagasikara. Fa ireo olona telo ireo na ny taranany ankehitriny dia mizaka ny zom-pirenena frantsay avokoa.